Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Le kamboty. Tantara nosoratan'i Vahatrana Saina. Novelomin'i. Sylvia Randrianatoandro. Ny Ravo. Ny Volatiana Rajoelisoa. Andrianina. Faly. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Le kamboty. Fizarana faharoa. Fa maninona hoa neny no lasa jejojejo be zany e? Fa misy. Zao Rita a! Neny a efa hitan-dry ihany fa mbola jeune tsara. Izany hoe raha ny tena marina dia maniry haka ny ho solon'i dada amin'izay aho. Andray! Andraso aloha fa sa mbola tapahan-dry ny resako e! Za ange ki tsy hanao an'izay hampijaly an-dry izany intsony na hoe manambady aza e! Omeko an-dry daholo izay ilain-dry n'inon'inona fa izao fotsiny no iangaviako amin-dry. Inona? Rehefa tonga aty izay sipako izay a, dia tsy azon-dry antsoina hoe Neny aho. Azon-dry izany? Andray kosa ry Neny. Indray nareo fa mitady hivady. Rehefa aty ihany akia izy no tsy mahazo miantso ahy hoe Neny ndry a! Fa rehefa tsy aty izy a, dia ataoko daholo izay sitrapon-dry rehetra. Azon'i Rita kely ve izany? Eny dray avoko. Tandremo ny vadiko eo anie fa halazako tsara amin'ny dokotera ndray a! Eny akia, tsy hivadika amin-dry izany aho fa fitiavako an-dry aza nanaovako an'izany. Sady vazaha ange akia izany sipa neny izany e! Dain! Le lava orona be reny ve? Tsy misy rarahin'i neny an'ze orony any na ray metatra aza retsy fa ny vola no alaina a! Ahazo tomobile tsika atsy ho atsy raha hendry tsara ndry ka mitandrina an'le zavatra nolazaiko teo. Ka efa manaiky ange aho e! Dia lazain'i neny hoe zanak'iza zany aho rehefa tonga eo izany vazahan'i neny izany? Mody atao hoe zanak'i Nor mpanampintsika e! Na ndry koa aza ange afaka mangata-javatra amin'izany rehefa zatra aminy e! Olona tsara fanahy be izany. Izany? Eny oa! Fa nga hoa neny no mahay miteny vazaha e? Tsy mahay aho fa izy no mahay miteny gasy ka! Izay no itiavako azy. Hay ve e! Esy e! Andeha hanao devoir amin'izay aho fa ny an'i Neny resaka tsy misy dikany kaiko. Lasa aho. Tandremo tsara hoa Rita a! Mety ho avy eo mantsy lery rehefa avy eo. Eny tompoko ô! Viva 98.8. Milamina aloha ny amin'iny. Miala tsiny ry kala Rita a! Tsy tena zana-drafy mihitsy no ndeha hanimbako ny avenir-ko. Noho ny tahotro ny fonja no mody etsarako velatsihy amin'ny tena fa raha vao mifandisy ao amiko eo tonga dia ataoko amin'ny fanaovana azy. Oay! Aza hitako ka le ry sahady izay. Ary aleo somary atao amin'ilay mahanaitaitra tsara ny fitafy aloha vao mamoha azy any. Fa maninona ao an-tranonareo foana akia neninareo no sikana izay miandry tsena aty a? Humm. Ny haiko akia fa mihidy aman-trano ao foana izy sy ny sinoa be iny hatramin'izay nahatongavan'iny tao aminay a! Nahazo dada sinoa izany ndry ka. Dia si! Hataoko inona koa iny? Dadanay ihany no tiako na efa maty aza izy. Sady iny koa nge tsy mahay miteny gasy tsara fa miakanakana be e! Fa izy manana tôbila tsara be nge e! Raha za ndry asainy hividianany akanjo sy kiraro. Ka zany ka ozy ndry avela neninay miantso anazy neny rehefa eo imasony iny? Ataony hoe zanak'i Noro mpanampinay hono aho. Dain! Dia olona ratsy be iny ve no ataony ndry? Ka bedy aho vao manda an'izao. Fa iny sinoa be iny ry vetso a, tsy mahay miteny anglisy kay a! Na frantsay aza tsy hainy hono fa teny gasy sy teny sinoa ihany. Fa teny gasy sy makanakana sy miboredika be. Fa sahy handrin-dresaka ve izy? Hum, raha za aloha dia matahotra aho e! Iny ange tsara fanahy e! Sady miresaka be. Viva 98.8. Coucou! Manao ahoana nareo roa vavy? Manao ahoana dokotera? Fa nga tsy nianatra? Mianatra fa tsy miverin-kariva izay androany dia nasain'i Nenay miambina tsena eto izay. Izany! Dia tandremo tsara ary ny tsena sao misy maka eo ny entana a! Eny tompoko. Hay, ty kia, ty ny goûter kelinareo mirahavavy. Hum. Misaotra tompoko. Ah, zay aloha fa mandalondalo aho an! Hendry tsara daholo dia mianatra tsara koa an! Eny tompoko. Eh, raha mba za koa izao manana an'iny ohatran'iny dokotera iny an! Sambatra be aho. Fa maninona akia neninareo? Neninay akia miasa foana dia tsy miresaka amiko mihitsy ah. Kizitina be foana izy rehefa avy any am-piasana. Indraindray aza hozy ndry rehefa miady izy dadanay dia adino ny manome goûter anah. Zany? Hum, inona tandria daholo ary ity goûter tany amin'ny dokotera ity e? Za tsinona efa omen'i neninay bobaka be foana ko. Merci ki Rita a! Hum! Re tsindrininareo Rita ka! Aleo aho hody amin'izay. Fa ndry ve adala e! Aza mody izany fa tsy maninona izy ko. Hum! Ka matahotra an'io sinoa be io aho. Esia! Tsy maninona izany izy. Ny tseren-driaka ny anaovako azy rehefa tonga eo e! Ah! Nalafo nareo roa vavy? Humm, tsia tompoko, tsy nisy nanontany mihitsy taoko. Monsieur Chang! Ah Rita, mahafinaritra ianao an, tsara kely mihitsy ka lay. Misaotra, ity namako ity hono matahotra anao. Maninona ah, za tsy mampatahotra, za olona tsara fanahy be. Anao tsara, omeko vola anao de tsy mila matahotahotra anah zany, zany an. Inona no volan-dry? Misaotra tompoko. Merci beaucoup monsieur Changoeko. Rita, anao mahay teny frantsay? Bravo, bravo Rita a. Aa, mandehana amin'izay aloha mody any amin'ny neninareo mikarakara sakafo harivantsika Rita a. Salama letsy zandry malala a! Manao ahoana akia? Ahoana ry Rita kely ao? Jess, milamina ohatry ny any am-piangonana izy ato. Ela letsy elah zany vao mba miantso ka. Zay vao misy ho lazaina ko. Hay! Dia ahoana? Vita ny fianarana? Ehe, efa elaela. Za aza ange efa miasa e. Zany an! Tafa letsy elah zany ry zandry an! Ny zoky vavin'lah koa ange aty mba tafa e! Fa ahoana ranabavy e? Nahazo soda vaovao elah ry Tovo a! Viva. Sady tsy gasy petakorona fa tonga dia sinoa be manana ny maha izy azy. Aa! Orinasa! Vao oviana ve ny vadin-dry no maty dia zany sahady no ataon-dry e? Zay indray elah ry Tovo kely a! Ka hiandry ny fitsanganan'ny maty ve lty a? Tsy zany mihitsy kosa ange no tiako holazaina e! Tsy ny tany ange hono no fady fa vavam-bahoaka e! Mba mahalalà hoa menatr'olona. Hay ve ze zany e! Tsy mahagaga izany ry Tovo a! Mpanenjika toujours afara! Wera wera tsy maintsy mandeha ry Tovo a! Tena henjana ry ity ka! Marina e, tena sahy mihitsy. Ny hafatro fotsiny dia zao ry Nasta. Inona indray e? Tsy ahoako izay zavatra ataon-dry sy sitrapon-dry ihany fa ny amin'i Rita kely kosa anaoka hipetraka mazava. Tsy te haheno hoe ampijalian-dry ihany iny zaza iny fa dia tsy mifanaraka tsika. Ay, eo aloha mba mijanona kely ry Tsongy a! Fa ho aiza sahady ary elah e? Ah, za mila mandeha fa tsy mety e. Tsy mety mijanona eto fa anao efa tsy de manja tsony ka lay. Ah, ndray kosa letsy ry Tsongy, aza mba atao an'izany moa e. Ao moa mba mijanona e. Aiza Rita? An? Ataonao inn Rita? Izy tiako. Izy mahafatifaty kely zazakely tsara kely. Aiza izy? Ka azontsika atsangana ho zanatsika ange iny raha tian'lah e! Mandra-pahatonga ny antsika, sa ahoana chérie Ah non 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 tsy mety e, tsy mety e, zanak'olona tsy mety atao zanako, tsy mety e, aiza izy aiza? Mianatra ao ambadika ao izy roa vavy kely raha ho any elah e! Andeha ho any elah! Bon! Aleo za ho any e. Viva 98.8. Mandrosoa ô! Manahoana naleon'ny lavavy? Bonjour Monsieur Chang. Ah, manahoana naleo? Mianatra lesona naleo? Oui oui, manao devoir zay rovavy. Mety e, tena mety e, mianatra lesona. Aky sety kaltabla. C'est à moi, fa ahoana? Tena ratsy be, ratsy be. Maloto, voletra naleo. Ratsy be. E e e à côté ty? Any Fety koa io? Ny tsy manam-bola izay tsy inonako. Ah ok, naleo ameko monnaie. Soloina aleo fa ratsy, ratsy, ratsy de soloina. Ah! Tena marina? Oui. Ah exact tena. Anao tsara tale kely Rita, mafatifaty e. Merci. Rita a, andeha hody aho fa matahotra ka. Tandrify adala e! Antsika efa ahitana kitapo vaovao eto. Eh, fa misy inona naleo miresaka? Matahotra anao aho ty namako ty e. Ah non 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 non, Tsongy tsy mampatahotra a, tsy mampatahotra. Fa maninona? Za anie tsy maninona, tsy maninona, naleo omeko vola mividy nouvelle caltable. Tsy mety? Mety ka! Tena mety! Merci beaucoup! Aa, tena andeha hody aho. Vetso a! Vetso! Oh, lasa izy. Tsy maninona, alao izy handeha any. Anao omeko vola be da be. Attends! Leny, leny volanao leny. Anao mividy zavatra be da be amin'ny volanao, vidy kiraro, vidy kilalao be da be. Ho aiza ny vola be e? Anà daholo ve reto? Andy hiala vetso rehefa adaladala. Raiso vola, raiso. Anao vola betsaka be reo. Misaotra, tena misaotra. Ah tsisy fisaorana, anao tiako Rita e, anao tsara, anao ilaiko. Misaotra tompoko. Ntsongy a! Ahoana? Fa maninona hoa ianao mbola tsy matory foana e? Ah, za tsy maninona a! Anao matoria e! Mety, mety ianao matory. Tsy mety ka, tsy mety ianao manafina amiko. Misy olana. Ah, Nasta. Anao omeko vola be raha manampy za a! Lazao fa ampiako ndry e! Vadiko ange ndry ry Tsongy malala e! Ah, ok. Nasta. Za mila matory amin'i Rita mety? An? Fa matory amin'i Rita ahoana? Anao aza taitaitra an, calme hatrany anao. Anao omeko vola bedabe de miaraka mankany am banky tsika maka ny vola. Mety? Eny e, azoko aloha izany e. Azoko izany fa le hoe matory amin'i Rita, matory ahoana ho'ako? Rita izy tsara tarehy, tiako izy. Za mila miara-matory aminy, izy tena tiako be. An? Ahoana tsara hoe ry Tsongy? Zaza vao 10 taona ange iny e! Ah non non tsy problème zany, tiako be izy de zay, izy tsala, izy ilaiko de mety amin'ny mety amiko tsala mihitsy izy. Andriamanitro o! Fa loza re ty e! Viva! Dia ahoana no ataoko? Raha ho lavina anefa ity dia ho votsotra ny vola be an-dry ry Nasta. Nefa raha ekena dia ahoana? Zakan'i Kiara Rita ve izany amin'io taonany io? Ahoana? Mety e! Anao omeko trano be ianao, za manana trano any Toamasina, any Moramanga mbola misy, de ianao koa omeko vola be ianao de hividiananao tomobile, hividiananao zavatra be da be, anao tsy falifaly mahazo an'izay e? Eny e, zao ary e, aleo aloha tambatambazako ao aminy ao izy an, dia avy eo ianao mankany aminy, mety? Ah, tena mety e! Lasa ianao zao dia zao, malaky, malaky, malaky! Za mila Rita matory eto am-fanjena eto kala eh! Ok ary e! Tsy maintsy mirisika kely ndry raha te ho tafa ry Nasta. Efa mba manam-batana kosa Rita na dia vao 10 taona aza e! Ary aleo aloha domodomo. Rita a! Rita ô! Voay aloha kia a! Inona e? Hay mbola tsy matory ihany ndry e! Mbola namita eto mody aho ko. Ao aloha ndry hidirako fa misy resaka tiako atao amin-dry e! Midira ary e! Izao Rita a! Niresaka tamiko izao ingahy teo. Niteny izy hoe ratsy be daholo hono ny fitaovana ampiasain-dry. Menatra azy aho na dia efa nifanaraka aza isika fa zanak'i Noro mpanampy tsiky ndry dia izay no nalehako aty. Izany? Ary mba tsara fanahy kay iny fasabian'i Neny iny ko. Ka zao e, efa ho soloinay vaovao daholo ze zavatra rehetra rehetra ratsy a, na ny akanjo zany a, na ny pataloha, na ny cartable a, sy ny sisa sy ny sisa e. Oe, tena marina? Eny hoa! Ndry nge hono tena tiany fonja e! Ie, isan'ny tiany an'izany mihitsy izy ko! Za hono tsara tarehy, za hono mahafatifaty azy. Zany, tsara akia zany a! Ary aza matahotra ndry fa hahazo an'izay ilain-dry ndry manomboka zao, fa zao fotsiny. Ahoana ry Neny? Rehefa misy zavatra angatahany amin-dry a, dia aza lavina. Azon-dry izany? Hum, zavatra inona ohatra? Izay fotsiny e! Izao izy izao hoe mba miangavy hoe mba hatory aty amin-dry hono, ka ahoana? An? Fa hatory aty ahoana koa? Mba miara-matory amin-dry aty izany izy an, dia mba miresadresaka ato nareo roa koa. Non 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 non! Tsy mety an'izany ary Neny ka! Rehefa mihaona amin'ny atoandro izay vao miresaka. Sady za zany ohatry ny marary ny lohako ka. Hum! Aleo hatory amin'izay ry Neny ka. Tena amin'izay nareo mandeha ka. Dia ahoana re ny atao fa tsy manaiky koa ilay kiala adala ity. Sa ve efa fantany ny hanjo azy? Shh! Tsy tena kosa aloha ry kiala Rita no hanimba ny avenir-ko ato an! Fa inona mahavariana an'i Neny eo e? Mandehana amin'izay hoa matory ka! Ok ary e! Matoria amin'izay raha marary ny lohan-dry. Andrasonao eo aloha za fa aleo aloha za no hanatitra an'ity ranony ity ao. Tandremo manao hitany eo a! Ok, mety. Za miafina tsala fa aza matahotsy ianao Nasta. Ok, atsoiko ianao rehefa avy eo a! Miala tsiny akia Rita a! Ny harena aloha tsy avototra zany e! Ary aleo aloha donodomina. Rita ô! Rita a! Humm. Fa inona ihany ny an-dry Neny e? Efa hoe marary hoa ny lohan'ny olona dia mila matory ny olona ao. Ka tsy mandry ny saiko akia dia nanamboarako fanafody ndry a! Sao dia maninona maninona rery ato? Hay ve e! Misaotra Neny a! Midira aloha ary e! Viva 98.8. Iny sotroy ny fanafody ndry fa mba maika hatory koa Neny! Eto aty ary e! Miala tsiny aretsy a! Tsy ampoizin-dry indray ity indray mitoraka ity. Ohatran'ny misy zavatra hafahafa koa izany ranon'i Neny izany ka! An! Izany mihitsy ny fofon'ilay fanafody retsy a! Vao mainka karary ny andohako ity ka! Aleo amin'izao ihany ry Neny ka! Roa eto any. Fa ndry ve adala e! Ao sotroy! Humm! Tsy mahasotro an'io aho ry Neny ka! Vao maika karary anah io. Ao sotroy ty hoa! Fa ahoana kosa no teren'i Neny hisotro an'iny e? Tsy maintsy ry ty a! Ao! Sotroy io! Humm! Mialà nareo ka! Tsy hisotro an'iny izany aho aa! Ao! Humm! Ndry! Tena novakian'ity ny verako marina! Ka, ka. Ka, ka inona e? Inona eny ity? Ay! Maty aho Neny a! Tsy raharahako e! Rehefa tsy azoko tambitambitamby ity dia tsy maintsy tereko amin'izay. Avelao aho! Fa tazominao atao inona ary Neny a? Tsy afaka eto intsony ity e! Ary tsy minenoneno eo fa tsy nisy niteraka an'ity akory teo. Tsonga! Chérie ô! Avia lesy a! Neny a! Fa ataonareo inona a? Marena ho aty a! Mitenena ihany eo raha tsy te hahazo amiko eo. Ao ataovy amizay zay ataon'lah fa za mitazona azy e. Ah Nasta, tena miasa tsara ianao an! Tena mety be mihitsy izao. Misaotra betsaka Nasta, misaotra betsaka anao. Ah, molamola ka lay. Ty marina. Molamola, molamola. Marina, zany ny alehany rehefa be loha. Tsy tabataba, tsy tabataba fa molamola ka lay. Efa kely sisa. Neny a! Neny! Neny oa! Hitanareo inona e? Ah, esory ty, esory ty. Nasta, Nasta. Aza rovitina daholo ny fitafiana. Tsy maninona Io kelikely sisa Nasta. Ah, mahafatifaty be mihitsy ka lay. Hay efa taitra ndry e! Fa angaha mbola mitomany foana ry Tony e! Marary aho Neny a! Marary aho. Ndrô, tsy maninona izany akia io a! Sitrana ho azy eny foana io. Fa maninona no nataonareo an'ireny e? Fitiavan-tsongy an-dry daholo ary reniko. Zao ndry zao manam-bola be, afaka mividy moto scooter ho an-dry tsika rehefa sitrany ndry. Hum, tsy misy rarahiko an'izany, ratsy saina nareo, raha lasako amin'ny dokotera voaro. Hum, tandremo a! Raha mbola te ho velona ndry dia tsy ilaiko miteniteny an'iza n'iza an'izany. Tandremo a! Tonga dia tapahako ny antsy ny tendan-dry. Antraizina e! Ka ndry tsinona saro-tiavinako! Raha tsy miteniteny ange ndry ka hahazo an'izay ilain-dry rehetra rehetra e! Mpanakarena be ange ky ny Tsongy iny e! Raha te ho any an-dafy izy ndry an, dia ataony iny koa izany. Maninona izao raha mba manaiky azy mora dia mahazo an'izay ilaina rehetra? Eo aza fa tsy hiteny an'iza n'iza ahy e! Viva 98.8. Hahamenatra anareo tokoa ve ny hamono ahy raha hivadika aminareo aho? Nareo rahateo tsy rena miteraka ahy. Fa maninona akia ndry ry Tany tsy nianatra foana? Narary akia dia tsy navelan'i neninay raha tsy androany. Sady ndry koa tsy nandalo tany an-trano mihitsy ko. Hum, ka matahotra ny snoby ao aminareo iny aho ko. Tsara akia izany kiraro-ndry izany. Ny zipo-ndry, ny akanjo, ny kitapo. Oay! Ary efa manana famantaranandro koa kay ndry a! Ie! Mividia mesy Tchongoana daholo ireto. Ny stylo-ko sy ny fitaovako rehetra koa izay efa nosoloiny daholo ko. Dia izaho koa hono hividianana ny telefaonina sy moto kely. Izany a! Sambatra akia ndry. Fa ndry izany tsy matahotra an'iny sinoa iny? Ntso! Olona ao an-trano ve kia dia atahorana? Sady izaho koa any an-dafy rehefa lehibe. Etsy ihany hono a! Aiza koa ny ahaizan-dry an'izay any an-dafy any? Ampianarina ako. Andao amin'izao any aminay ka! Hum, tena tsy ho any aho ka! Hum, dia tsy hiaraka hanao devoir sy hiara-hilalao amiko intsony izany dry? Hiaraka ka, fa aty ivelany tsika no milalao. Raha mbola ao i Sinoa iny dia tsy ho any izany mihitsy aho. Eny ary ko. Tonga dia andeha hody izany ry Osam, mbola hilalao tsika? Andao aloha ki hilalao kely a! Sady tsika anie tsy misy devoir rahampitso e! Efa tonga ange tsika ry Ventso e! Sa any an-kafa ny hilalao fa tsy eto amin'ny mahazatra eto? Aleo eto ihany ka! Tadidin-dry ve hoe taiza no nanafenan-dry an'ny tantaran-dry? Kie, tadidiko! Atsy anaty bozaka atsy no nataoko ny ahy. Andraso aloha apetrako ny kitapoko. Ny koa apetrako eto. Oay! Simba akia ny fermeture an'ny cartable-ko dia niraraka daholo ny entako a! Izao ny olana amin'ilay kitapo efa ratsiko. Hay ratsy ka sindrio mangorona haingana ary aloha e! Oay e! Inona akia? Inona io zavatra mivoaka amin-dry io? Jereo ange e! Oay! Vetso a! Mitady harary indray angamba a! Ko raha mankany amin'ny dokotera akia! Sady mamofona izy izany! Ntso! Tsy afaka mankany aho raha tsy miteny amin'ny neninay ko! Pediana satria efa tsy navelany hilazana amin'isa na amin'isa mahazo ahy. Zany e! Dia ndana mody haingana ary dia mitenena aminazy e! Harary aty nge ndry e! Manahoana nareo roa vavy? Hum! Ty ary dokotera ne ndry. Andeha hody ah! Ndry! Toa lasa miavona be! Ary fa ho aiza ry Rita iny? Andraso aloha e! Manao ahoana dokotera? Tsy miavona izay fa misy zavatra mahazo an'i Rita. Fa misy inona e? Lazao anazy ki Rita a! Hum! Mikabety aho vao milaza an'ilay izy ko. Fa inona izany? Tsy tiako nareo roa vavy manafina amiko an! Lazao haingana! Dia tsy milaza na amin'isa na amin'isa an'ilay izy nefa dokotera a! Pety aho mantsy ko. Lazao fa tsy hilaza aho e! Misy zavatra mivoaka kambony ao amin'i Rita dokotera a! Sady mamofona be. An! Maninona? Asehoy hoe Rita a! Io tompoko. Andriamanitro ô! Fa inona io Rita a? Fa naninona ndry? Ka be doha za vao milaza an'le izy ko. Andao manaraka ahy nareo roa vavy, andao aloha. Ah Nasta, aiza Lita? Mbola tsy tonga foana akia chérie a! Tsy haiko hoe mbola lasa aiza a! Ah za mila Lita, tena ilaiko mihitsy izy ka le. Mandrasa kely fa ho avy eo ihany izy e! Ho anao eo foana izy fa miandrasa hoa! Mbola varian-dalao any angamba izy ko. Anao mandeha mitady Rita zao de zao Nasta, za mila anazy, ok? Aleo kosa aloha mba miandry kely e! Ho avy eo ihany izy hoa! Za efa eto solony aloha mandrapaha. Ah non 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 tsy mety tsy mety tsy mety Rita ilaiko fa tsy ianao. Ah ndray kosa akia. Ah tsy mety. Ah azafady aloha fa misy miantso ka. Allô? Allô? Tovy ihany akia. Ha! Hay ve da ihany e! Dia ahoana lty? Zao fotsiny, salama daholo nareo ao? Ao tsara ka! Na izaho na i Tsongo vadiko na i Rita kely dia samy salama tsara daholo, anaty tokantrano sambatra. Zany e! Fa zao ry Nasta, misy vaovao tsara ho lazaiko amin'i. Hoe ahoana? Nahazo vady elah a? Tsy any mihitsy ka! Voatendry hiasa amin'iny faritra misy anareo iny aho e! Efa nanomboka tamin'ny alatsinainy teo. Zany a! Dia arahabaina letsy izany ry zandry malala a! Ha! Handalondalo matetika amin'izay izany ialako, sa efa aty mihitsy? Hum ka! Mbola aty an-tanà io. Euh, rehefa misy zavatra hidinana ifotony vao afaka mandalo e! Hay ve e! Milay izany letsy a! Ankoatr'izay? Euh, zay ny zava-misy fa miantso ihany aho rehefa malaladalaka e! Mbola be asa kely koa ny ahy mantsy io fa mandra-pianao aloha. Veloma ao amin'ny Rita kely ao e! Ok ary e! Izy mbola tsy tonga ato an-trano ato ko! Lasa nianatra dia mbola tsy tonga. Hay ve! Asaivo mianatra tsara izy fa hividianako zavatra tsara be rehefa tonga any aho e! Voaray sefo ô! Veloma elah! Iza olona zany Nasta? Dokotera a! Andeha hody amin'izay aho fa sao dia be dia aty fa efa hariva be ny andro. Hay, ndry ihany mandeha fa ry Tah mbola mijanona. Mikora be dia aty a! Aa tsy misy an'izany ka! Mandehana akia Vetso a! Tiany goûter an-dry. Merci! Velomy nareo! Velomy dry! Lasa iny Vetso ry Tah a! Dia tantarao ahy amin'izay izay nanjo an-dry tany. Humm! Mikora be diako! Nene nge efa namepetra mihitsy hoe ho vonoina ny aza milaza ze mahazo anah amin'olona e! Humm ka! An! Fa ahoana e? Rita a! Lazao daholo akia ze nahazo an-dry fa hiaro an-dry ange aho e! Aza matahotra! Zao ary e! Humm! Misy vazaha zay eo aminay aho sy mpaneninay dia noteren'ny zareo anankiroa tao aho, ireo vidin'ny akanjoko dia. Naolany tao aho, dia ohatran'izay foana ny masina isaky ny hariva satria. Satria hono mahazo vola be any amin'io sinoa io hono neninay. Andriamanitro ô! Zay ary le efa nahiko! Mangina akia Rita a! Tena simba ny hoavin'ity zazavavy kely ity. Vehivavy tsy vanona. Tsy maintsy handray ny andraikitro aho ka. Zao Rita a! Manomboka izao ndry dia tsy mahazo mody any intsony. Aty amiko ndry mipetraka, azon-dry izany? Zarako aza dokotera. Tsy maintsy efa miandry eo andraisany mantsy zao le sinoa tsy hody any intsony aho. Andray akia. Aza matahotra fa hanampy an-dry aho. Vetivety aloha fa hiantso olona vetivety aho. Viva 98.8. Allô? Miarahaba tompoko ô! Tompon'andraikitra misahana ny zaza tsy ampy taona aty amin'ny faritra Itasy izao? Eny tompoko, iza indrindra fa ahoana? Miantso anareo aho fa misy zavatra mamohehatra mitranga aty amin'ny faritra misy ahy. Herisetra ara-nofo, ara-tsaina, atao amina zaza tsy ampy taona. Zany ve? Hum, ka aiza ho aiza le misy anareo? Aleo angamba rehefa avy eo dia alefako mailaka aminareo miaraka amin'ny adiresy mihitsy raha mety. Hay, tsy maninona izany ka. Misaotra anao fiaraha-miasa fa zava-dehibe ny fanomezana vaovao anay ohatran'izany mba ahafahanay manao ny asanay e. Nareo no tena isaorana e. Tena efa tsy rariny intsony ny zava-miseho aty. Miangavy anareo mba hijery ifotony aty an-toerana. Fa lasa aiza ary kala Tally iny e? Aza hitako aza mahita ka manaotao foana any iny. Angamba dia asa izay hanaovan'i Tovo ahy. Ndry! Ary fa tsy ikala vetso namany ve ity mamikiviky aloha ity? Avy aiza koa izy izany? Oay! Ary tena mbola manao table sy mibaby kitapo mihitsy anie izy izany e! Aleo aloha anontaniana rangaha. Mino aho fa avy nianatra ity. Vetso! An! Ahoana? Oay, azafady fa tsy hitako. Inona mahakôdikôdy an-dry e? Aiza ikala Rita? An, tsy hitako izy ka. Aza mandainga ndry e! Niaraka tamin-dry izy ko. Aiza izy hoa? A, a, any amin'ny dokotera izy. Inona no ataony any? Tsy haiko fa nisy zavatra hafahafa nivoaka taminy dia nentin'ny dokotera tany izay roa dia avy eo za nirahana nody. Loza! Velomy ndry fa maika aho. Aza hitako ka nanondrana any kala adala iny. Tena tsy maintsy mandray andraikitra aho fa ho ratsy ity raharaha ity. Efa aty akaiky ity ny hopitaly fa andraso aloha handeha mafy aho. Viva 98.8. Dokotera! Dokotera! Madame Nasta? Inona? Avoainao ny zanako. Hum! Moramora ihany ianao madama. Hopitaly ange ity e! Tsy rarahako izany ry ty a! Tena mpangala-jaza indray no miseho avy eo! Antsoiko polisy tena a! Na izany aza, ok mihitsy mba hifanaja. Aleo miresaka milamina mba tsy hitaran'ny raharaha. Eto izay entin'ity fa mahataty ny aty e! Manaraka aho. Toriko ianao fa mangala-jaza, manodikodina zaza tsy ampy taona. Angaha tsy fantatrao fa misy lalàna mandrara an'izany? Fantatro tsara ka! Ary omeko anao mihitsy aza ny laharany raha tsy manana ianao. Ndry! Ary toa mba miseho milay ange teny izany e! Eto aty ary ahitantsika an'izany e! Io raiso dia antsoy e! Mitady raharaha ianao izany an! Miarahaba tompoko ô! Ndry! Fa tsy hitovy ve izany sa diso aho e? Nasta, hitovy mihitsy ity fa ahoana? Miasa ato amin'ity sampan-draharaha misahana ny zaza tsy ampy taona ity nge aho e! Ho an'ny faritra Itasy. Zay nge le efa nolazaiko an-dry iny e! Hay ve e! Za ve nahalala? Fa zao letsy razandry a! Nangalarin'olona ry Rita kely dia izy indray no miseho ho avy vava e! Maninona tsara? Zany hoa! Nisy naka an-keriny Rita kely ary tsy olon-kafa fa le dokotera aty an-tanàna ihany. Eto mihitsy mantsy izy izao ary miseho ho mahay vava satria dokotera hono. Hein! Tsy ataoko vitavita mora izany fa na iza izy na iza rehefa tsy manara-dalàna dia tsy maintsy faizina. Tsy ho ela fa rahampitso ihany izay dia midina any e! Misaotra letsy Razandry a! Manantena ny fahaizan'lah! Zay fa veloma! Loza fa hay anadahin'ity madama ity le olona. Tsy maintsy hanao kolikoly izy satria havan'ity madama ity dia izay. Henonao tsara ny resakay teo? Zandriko lahy ry ty le teo ah! Ary miomany tena fa any am-ponja tena manisa taona! Zay fa lasa ah! Madama, madama. Trop tard e! Mbola lavitra angaha le hôpital ry Nasta? Efa tsy dia lavitra intsony lesy zandry a! Fa sambatra kosa aloha elah nahazo asa tsara e! Hay izaho kosa akia. Zany ko. Fa tsy mbola zany aloha ny resaka e! Ahoana tsara ny fandihan'le zavatra taty? Taiza no nakan'izay dokotera izay an-dry Rita kely? Hitanao? Nirava nianatra niaraka tamin'ny namany izany izy no nidrokidrokiny tany an-dalana tany dia lasany. Avy eo ilay namany nalefany nody fa i Rita kosa notazominy. Dia io namany io no niteny tamiko ny misy an'i Rita ary avy hatrany dia nalehako tany. Inona hozy izy elah? Fa ahoana akia? Za ndray lty no nahaizan'ny vava be tany a! Dokotera ange hono izy sao dia tsy fantatrao hoe aza miditra amin'ny aferany hono fa sao dia ho sahirana e! Omeko vola ray sakaosy ianao fa aleo hijanona ho tsiambaratelontsika izao zavatra izao e! Sy ny sisa sy ny sisa e! Dia iny izany antso an'lah iny. Humm, zany ve? Tena henjana izany e! Fa hita tsara izy aloha androany ka! Na ny alaheloko an'i Rita kely fotsiny aza tsy ataoko vitavita mora. Ary matetika hitrangan-javatra mihitsy ange aty amin'ity faritra ity e! Nisy madama izay koa mantsy izao niantso ahy tamin'ny alarobia. Saingy aleo ny azy aloha ampandeferiko kely fa ity aloha no tsy maintsy ataoko e! Vita ity dia miantso azy indray izay. Efa io aloha kely io ilay hopitaly ry Tovo a! Ay! Eo ajanona ny fiara Monsieur Rija a! Dia manaraka ahy Inspecteur Andry sy Inspecteur Vonjy a! Andao raha tairo ny lalana ry Nasta. Andao nareo e! Aiza ry kala dokotera a! Ô ry kala mpangala-jaza ity a! Mba moramora ihany ry Nasta, hopitaly ange ity e! Ma, manahoana nareo tompoko? Hum, gaga sy taitra ianao a! Tonga eto aminao izay izy dokotera hanatanteraka ny asanay a! Ataoko fa hitanao tsara angamba ity bady sahy imbozonako ity ka tsy asiako resaka lava intsony. Afaka miresaka kely ve tsika? Eny tompoko, mandrosoa nareo. Ah, aleo zay ihany no handroso ry zareo a! Miandry eto nareo. Ko raha matiny ihany ianao na hanaovany kolikoly ihany ry Tovo a! Aza matahotra ianao fa tsy mandaitra amiko izany e! Zay, andraso ao fa vetivety ihany ianao e! Lasa aiza ary izy teo? Hay lasa niditra atsy. Aleo rangahy alehako ao. Mandrosoa tompoko. Oay! Rita! Tonton! Fa nataon'io olona io inona ianao e? Tsy nataony n'inona ka. Izy asa tsara fanahy be ko. Ah? Fa ahoana izany dokotera? Sao dia mba efa nilambolambonao tao io zanak'anabaviko io? Mahazoa toerana aloha ianao ramose a! Hifanazava mantsy isika fa nareo mihitsy no nandrasako. Izaho no dokotera Voary miasa ato amin'ity hopitaly ity. Ay, faly mahafantatra anao aho. Izaho kosa no Tovoson Ernest, tompon'andraikitra ambony misahana ny zaza tsy ampy taona amin'ity faritra ity. Dia izany sy izany ny zava-nisy taty aminay tompoko. Izaho ilay niantso anao iny ary io Rita vavolombelona hitantara aminao ny zavatra niainany. Niharan'ny fanolanana izy ary rehefa nataonay mpitsabo ny fizahana taminy dia hita fa simba tanteraka ny maha vehivavy azy. Ary tsara ho fantatrao koa fa talohan'izao izy io dia efa niditra hopitaly tato amiko koa noho ny vono nataon'io anabavinao io azy. Mbola vavolombelona hitantara azy koa ny tenany eto. Andriamanitra ô! Marina daholo ve izany zavatra izany Rita? Tandremo ry mandainga! Eny ry tonton a! Nitambaran'iny sy le sinoa be iny tao aho. Saika isan-kariva dia teren-dry zareo foana. Raha tsy nisy an'i dokotera angamba dia efa maty satria efa nandrahona ny hamono anà Neny. Andray aky. Tena tsy vanona. Andraso anaovako azy e. Allô, inspecteur Andy? Mitondrà ianao namana zao dia zao an. Dia mandehana sambory le sinoa ary amin'le tranon'ny vatanantsika iny fa ilaina izy. Zay an. Mandehana aloha ndry mivoaka kely Rita a. Vetivety fa hiresaka kely zay sy dokotera. Eny tompoko. Tena zava-doza ity nataon'ny anabaviko ity dokotera a. Fantany fa zaza tsy naterany Rita kely dia nataony amin'izay nitiavana azy. Nefa ange dia efa nofeperako mafy mihitsy izy e. Hum, izay ilay fitiavan-tena sy fitiavam-bola ramose a. Ary na za zao koa asa ange dia hitono tena eto aminareo aho satria nanao raharaham-pihavanana sy kolikoly tamin'io anabavinao io aho tamin'izay namonoany an'i Rita kely izay e. Tsy naharitra ny mena miraviravy aho ka babony tamin'ny vola beany. Nanahy koa moa aho hoe raha higadra izy dia ho aiza Rita kely? Hay koa moa ve nisy an'izany e? Ialako tsiny aminao dokotera fa tsy maintsy hizaka ny nataonao koa izany ianao. Saingy noho ny fibabohanao dia mino aho fa ho maivana ny sazinao. Tsy maninona fa ekeko izay sazy sahaza ahy tompoko. Mahatsiaro tena ho tompon'andraikitra amin'ny fahapotehan'i Rita kely aho. Raha notoriako tamin'izay mantsy izy mety tsy izao no niseho. Aoka izay, eo tsika mahita azy. Ary aza mieritreritra na misaina akory ny hanao arrangement amiko fa tsy misy aloha izany e. Eny e, fantatro ny fijoroanao ary isaorako anao izany. Viva 98. Za io tsy afeniko aminao ramose fa tena natahotra mafy hoe hisy kolikoly avo lenta ity satria anabavinao io madama io. Tena nanahy sao hanao kolikoly aminao izy. Dray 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 dray. Tsy mandaitra aty amiko hoa zany kolikoly sy raharaham-pihavanana zany. Rehefa meloka dia meloka ary tsy maintsy akariko ao amin'ny ambaratonga ambony izao raharaha izao. Efa fianianana nataonay moa ny fanalavirana tanteraka ny kolikoly. Tena soa fa teo nareo fa be ny trangan-javatra toa izao aty anivon'ny fiaraha-monina aty an! Mijaly ny zaza tsy manan-tsiny noho ny fitiavam-bola sy ny filan'ireo tsy mataho-tody. Manahy mafy ny amin'i Rita kely aho noho ny vatany mbola tsy mazaka mitondra vohoka. An! Fa angaha bevohoka izy dokotera? Mbola tsy hay aloha fa miandry isika e! Aleo apetratsika eo am-pelatanan'Andriamanitra. Ahoana ny tao ry Tovo? Aiza ny zanako? Zanakao izy e! Angaha moa ianao niteraka? Ndry! F'inona koa ary izany fanontanianareo izany? Sao dia mba nidrokidrokin'ikala adala io tao koa ianao? Mangina ianao ry Nasta! Vehivavy tsy vanona ianao, tsy mendrika ny ho reny. Ary miomàna fa dia ny fonja no mendrika anao. An! Ahoana tsara hoa e? Inspecteur Vonjy a! Tonga dia petao menottes io ry zalahy a! Maika tsika! Ry Tovo a! Andray! Zao ve mba ataon'lah amiko e? Zao mendrika ny olona tsy vanona ohatranao io e! Mpamotika fiainan'olona, tena tsy nampoiziko mihitsy. Mbay rangaha a! Aza hidiana amin'iny koa ny tanako a! Tovo a! Tovo! Petao ny tamana haingana ny vavany rehefa mitsaotsaona ohatran'io e! Andray kosa ry Tovo! Tovo a! Zokin'lah ange ahy e! Raha nisakana aho dia tsy ary elah! Dia sahan'lah ve ny hanagadra ahy? Ny hadalanao no mampigadra anao fa tsy havaniko velively e! Rehefa amidy aman-taona ihany ve ireo tsy ho tonga saina ihany? Ty dokotera ty koa ho entintsika miaraka amintsika inspecteur a! Efa reny tamin'ireny koa ry inspecteur ihany. Oh là là! Nasta, misy inona? Manginy lany le tsy vanona ty a! Hum! Mahità lah androany. Oh! Tsika afaka mifandamina sefo, za sinoa manam-bola, Toamasina Madagascar Antananarivo ana, za manana vola betsaka, omeko vola nareo Tsy mety? mila vola laly ty a! Ah! Aoka aloha, calme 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 mifandamina tsika ara-bola. Afatory any anaty fiara any ireo dia andao andeha ry zalahy. Haka an'ilay zaza vetivety aloha. Ah! Inona ity zalahy zaza afatolana fa afa-baraka sinoka ilay. Indrisy ry fiainako. Na dia natahotra mafy an'izany fonja izany aza aho dia tonga ato aho ankehitriny. Sa izay tokoa ilay hoe izay lavin'ny saina no matetika tanteraka? Ary ny zanako, Rita kely, dia vitako ny nanimba ny fiainany. Zaza kamboty kely iny. Tsy vanona rangaha a! Tsy vanona aho e! Tsy matahotra an'Andriamanitra aho. Tsy vanona aho e! Tsy vanona! Nasta, fa maninona ianao? Tovo a! Malahelo an-janako aho letsy a! Malahelo an'ilay kamboty vavy keliko iny aho. Hay, nalahelo azy ve ndry dia hanao azy toy ireny na dia efa norarako aza? Nanenenako ry Tovo a! Mifona aho e! Alao ato aho fa tsy zakako ny ato! Tsy zakako! Tsy misy azoko atao izany ry Nasta. Ny hafatro amin'i Ry fotsiny dia mitandrema amin'ny sisa raha tany ity ka tafavoaka soamatsara ato. Inona intsony moa ny amiko ry Tovo a! Iriko mafy mba ho faty eto am-ponja ato aho. Amin'izay aho tafahoana amin'i Rajo any an-danitra any dia hifona aminy. Mampalahelo ahy tianao nefa tsy misy azoko atao afa-tsy ny mampahery anao e. Mahereza ranabavy e. Ary mba nanahoana hono izay ry Takely any? Indrisy ry mpihetraketraka. Bevoka izy ary tsy fantatra izay farany noho izy vao 10 taona monja. Andray ry Tovo! Dia vitako ve? Aa, tsy nanao an'izany aho e! Nofy fotsiny ihany ireny niainako retraretra ireny, ny fitiavam-bolako. Te ho tezitra mafy aminao aho ry Nasta kanefa hampiova inona moa izany e? Aa, aleoko aloha nefa tapitra ny famangiana ry Nasta. Izay fa mahereza ianao dia mba mivavaha amin'izay e! Tsia ry Tovo a, aza avela rery eto aho e! Aza avela rery aho e! Tovo a! Tovo! Viva 98. Mandreraka izany fiainana izany ka. Ary aleo aloha hijery an'i Dokotera Voary ato fa efa navoakan-dry zalahy izy izay. Tsy maintsy nanao an'izay fara heriko aho nandresen-dahatra ny fanjakana mba hamoaka azy satria tena mila azy ry Takely. Enga anie mba hisy azony atao ny amin'iny kamboty kely iny. Misaotra anao aho Monsieur Tovo a! Raha tsy teo ianao dia asa fa dia lany tany am-ponja tany koa ny fiainako. Hum, tsy misy tokony hisaoranao izany Dokotera a! Noho ny amin'i Rita kely no tsy maintsy nanaovako an'ireny ary ianao aza no tena ankasitrahako nanaiky handray an-tanana ny amin'iny zaza iny. Misaotra Dokotera a! Tsy hitako izay lazaina fa dia misaotra ary ho tahian'Andriamanitra ianao. Misaotra sahady koa ny amin'izay mbola ho ataonao aminy. Tsy misy tokony hisaoranao koa izany Monsieur Tovo a! Ny asako no nataoko ary izay mianaka koa efa ela no mifankahazo am-po ka tsy maintsy manampy azy aho. Ary androany aho dia hitondra vaovao tsara ho fantatra ho anao. Hoe ahoana izay Dokotera? Tsy bevoka izany ry Takely rehefa nataonay ny analyse rehetra rehetra e. An? Tena marina ve Dokotera? Eny hoa. Any amiko any ny taratasy manamarina an'izany raha tsy mino ianao. Mandalova mijery azy rehefa malalaka. Izany ve? Tena isaorana Andriamanitra. Efa kely mihitsy ange ny finoako hoe iny toe-batana iny ve dia hahazaka hitondra vohoka sahady e? Mety ho sarotsarotra tokoa aloha raha izay no miseho e. Dia mety ho nandainga izany ilay dokotera nanaovanay analyse nilaza hoe bevoka izy? Mazava ho azy. Mety saika hisy tombontsoa notadiaviny taminareo ohatra. Viva. Izany ve? Ah, aoka fa azoko. Taorianan'izay izy mantsy dia niteny tamiko hoe afaka manala an'ilay zaza hono raha hoe ilaina izany. Hitanao izany? Saika hakany vola be nareo raha tonga dia tapa-kevitra ny hanala an'ilay zaza nolazainy fa misy. Humm, tena henjana izany dokotera. Humm, fa izay no tena nandalovako Monsieur Tovo a. Mangina rery ao an-trano ao ry Tah kely fa leo amin'izay aho angamba angata-dalana ka. Ah, dokotera, andraso vetivety aloha e. Hum, ahoana izay Monsieur Tovo? Aza asiana an'izany Monsieur Tovo izany aloha ny anarako e. Ataovy hoe Tovo fotsiny. Tsy mampaninona anao nefa izany e. Hum, tsy maninona mihitsy ka. Ny anao koa azoko antsoina fotsiny hoe Voary e. Tsy maninona ka. Hum, misaotra ary ka zao ry Voary e. Ahoana izay ry Tovo? Mandinika an'i Rita kely aho dia lasa ny saiko e. Malahelo azy aho amin'izy ity kamboty kely tsy mba manana an'iza an'iza ity e. Onjonjony samirery ange sisa ny fiainany e. Le solon-dreniny anteherana moa namadika azy. Na za koa aza ange dia ontsa mihitsy mandinika azy iny e. Te hiteny mihitsy aho hoe andeha hirako amin'i Tovo aho izy iny dia ho tezaiko toy ny zanako. Mampalahelo ahy loatra izy ry Tovo a! Eny e, efa voateniko ihany moa izay zavatra izay ka avelanao ve raha ho tezaiko izy? Aza matahotra ianao fa tsy hanambady aho fa atokako azy ny fiainako e! Tena vokatry ny fonao ve izany ry Voary? Eny ry Tovo a! Ka nifanojo ange izany ny saintsika e! Ny ahy indray hoe raha sitrakao dia aleo tsika roa mihitsy no hiara hitaiza azy e! Ianao ny reniny dia izaho ny rainy. Tovo! Sitrako tokoa izany raha sitrakao. Misaotra ry Voary a! Manomboka izao izany dia tsy ho kamboty intsony Rita. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Le kamboty. Tantara nosoratan'i Vahatrana Saina. Novelomin'i. Sylvia Randrianatoandro. Ny Ravo. Ny Volatiana Rajoelisoa. Andrianina. Faly. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Le kamboty. Fizarana faharoa.